Zalahy jusqu'à firiagna loatra ma zahay tô tsy hiôva am lera fodiagna tô zalahy, ezaka isan'andro ravigna midi et demi fô, haiky be madame seho ka fa vingitry ko aminah fa ehe atao akory e, antegna tsara patron amin'ny asa tô fa mpiasa. Zay, ambila amizay za tonga de hiditra an-tragno. Hein, ohatrizay na vao miditra an-tragno koa Iarison hoe asa ino loatra fa raha tegna tiavana midoko ampiasagna anare io akagny isan'andro zalahy magnan'io fa tana i-mody agnatin'ny tragno akato tsary tsy tara magnan'io fogna asa daoko za tô ka averina mpiasa anah ke handigny anah fogna isaka hihinam-bary zay. Navy koa zalahy anara mama ndraiky siatsiaka lavanah io edy e! Afa impiry volanky aminao hoe zay io akany hegno za le asa tokony natany namanay nalagna regny voatery tsy maintsy atanay zany fô kony raha mahataraiky za isan'andro e. Hum na dia zany na tsy zany ndraiky ny hinao aminazy i Arson koa fa tsy ho tiako e satria fa ela marigna na teny vôlagna hoe eh mô mpiasa ka tsy ampy e zany fogna raha koragninao aminahy ake isan'andro ke mbôla tsy nahita fô i patron nare io ka. Anà mô ra mama mihevitry hoe zahay nalagna hitady mpiasa mô hehe. Misy antony kony nangalagna namanay reo e, satria patron nay zany efa commence tsy mahavoa efa karamanay jiaby maro be io, de zany amizay nangalangalagna namanay re, nana tokony misaotra Zagnahary aby fa vadinah tsy tagnatin'ny le nalagna ke. Ary anontaniako Basena, fotoagna iasanazy ke nitombo, mbô nitombo nagnanjany koa karamanare i akagny? Aiza zalah raha mamantohana tsy mahazo ny raha doko ana io e, raha koragniko tegny moa mbola tsy mazava aminah, patron nay nahay tsisy vôla ho za, ke mbola hitombo manankory amizay koa karamanay am raha magnanjany. Aô, izy koa za ndraiky nanah manjary mandeha mitady asa hafa e, satria boka ho anao patron nare efa ho veta zany tate kely na karamanare boka tsy ho voahefany. Ah izy koa resaka fitadiavagna asa zany malôha madamo tegna mbola tsy agnatin'ny programme-ko e, ary atavo agnatin'ny lôhanah fa tsika ze miditra agnatin'ny asara, asa ino koa hita am fotoagna zike io? Tsy elele fogna miefimiefy am firavagna midi et demi ndraiky am 8 aligny tô mba zahoagna vôla isam-bôlagna hely. Humm ataovy zany edy baka zy io ô, ambarako ana tsara be ndraiky kony garçon hoe kô firavagna na tara miditra agnatin'ny tragno zy tsy iasako lôha fa atao le hiambigna ana isaka hihinagna iha fa mampitseky za. Ah bon zany ma zio? Ehe izy kô manomboko lagnizy geba sy tsy magnino raha ôhatra izy kô fa masaka vary anah kô ty hihinagna mihinana za ravigna avy miasa avy any kô homagna ninakah. Eso kô magnanjany ndraiky baka evandraha hiady koragnantsika tô ato ato magnaraka araka raha nikoragniko te igny e. Anah manomboko lagniny niany mitongoasa lakile izy kofa ndeha hiasa après midi satria boko anah mody aligny evagny ndraiky za aminigny efa mandrika kamo aminjay za ndeha nokatra varavaragna io. Rô eh natao ndraiky nahay nilavanigny tato ato rô zilah o, ambara za tsôha fogna fa manandoko koa anao i. Manantonantoko nanino ake anah itriky lafinaheno kabokaboko eh, raha eky aminah loatsika atao ndeha hihinagna eh fa raha koragninah zany ndref karaha nagnantsôntsogna ndraiky. Ei ko ndraiky raha mamany tsy maintsy ho efagna e satria kibo tsy raha vato ke hoe tsy hitombo. Oa raha ino ko moa raha mamany raha ambony latabatra reto ô? Limonady, akoho natao friry, raha misy ino ma niany? Zay hitanay ary soa agnaran-draha mahita fô aminay fa kô avingirigna anahy zany niany tô hatrekiky aminah jiaby igny anah niany tsy tavela marikitry zah akeo e satria boka ho anah na niany na tana sarotry tsaroagna e Ary niezaka mitsy zah tsary nivôlagna taminah rehetra narandraigny noho nino hozy izy anah nohony zah mbô nandiniky hoe agna surprise aminah daoko vadiko tô niany eo zah matoa izy tsy niarahaba zah kanefa naravagna mbola tagnampôly koa nindesina ôvy tagny anah zke mahita raha ambony latabatra ke mbola tsy mety tonga saigny fogna anniversaire ko niany e anniversaire ko. Oa anah ndraiky karaha mitsokosokony anah eo oa. Ehe fa magnan'igny edy baka magneva atao anah ôlo tsy mahazo onondraha io. Hay moa anniversaire na marigny niany madamo oh azafady vadiko fa adignako zigny eh raharaha marigny baka ho anah asa toy akagny fa tsy azaho agnatragno mpagnaha eky anao malôha ho rôfiky hely malalako mouamouamouam. Ehe raha mipety akankany. Ana tô ma tsy arabegny oa. Afa tara, tokony narandraigny kony ana nagnano igny e, soa naravagna fitagny mbô nitonga cadeau taminahy zay avy ake nagnano raha nagnano igny. Ah izy koa zany basy madamo zaha maraigny mitondra cadeau nao e, izy koa mety edy fa ale malôha reto raha nomaninah reto tonga de hoanigny mô afa mihetsiketsika ho anah akaiky agnatin'ny kibo anah zany reto hihinagna raha reto. Humm ataovy zany fa boka izy e, tate kely ndraiky hoana ana imbo atako sarotry tsaroagna. Ah ndà raha mamany aza miditra am raha magnano zany ah zalah hagnano raha tsy laniako hany. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna ka izay helokely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna ka izay helokely e. Nankory moa sasanà toy ato mama? Mbola tsy vita fô za koro fa reraka hitady rano toy ato e. Eh mbola tsy ho ela reny avy tany ary raha tena maila za misy to atoko ny aretina mba nao reto maro maloto loatra ary tsy maintsy mbola hipody ndraiky kosehiny koa. Oa mama, zy moa raha mbola lamban'olo maro maloto aby regny koa izy ny sasanao e, etsika tô ny any an-tanagna e. Ke atao akory zanakô efa tody baka raha zahoantsika vôla tô mahazaha na maloto be manankôry e tsy maintsy sasagna fô izy tô. Ya, ekeko ndraiky zany mama e, fa na de zany ndraiky haintsika tsy vonoigny ary sagnatria ny vavanah ko marary misasa mafy be tô, aiza eky tany omboako zay lah. Esy ko ny aminjana ary aza de tara mampiasa lohanah zanako e fa tô raha nagidazako anah i hatrizay ary izy ko reto volaninah zany raha juste raha handalo fô zany ko ho hisy fahinanagna hely paracetamol ndraiky voltaren zany raha fa loso odigny. Ya, ekeko ndraiky marigny zany fô aretigny magnano hotrentigna andesigny zany e, mitombo andalagna fô ary ana ze tsy mahay tanora fô mahay hantitra, fa raha eky aminah fogna mama mbô volagno hely patron-nah io aza be ry mandoto lamba fô izy tsy hoaraka haigny anah e oa. Ana tô maraha lefaka la re ana dôko magnano miasa amin'olo zany ka raha môramôra tsy raha ho hainah kone zare mikomandy antegna fa tsy antegna mikomandy zare noho n'ino vôlanjare miala. Ah zalahy e! Mafy ho anajalintsika toy e! Asa raha mbô misy olo mijalijalintsika tô agny ambadibadika agny. Eh hipoka la ry tsisy olo tsy mijaly fa ny tany fogna tsy mitovy eh! Ary ry kô raha matetika ambarako anao akeo fianaragna vsôh eh! Fa io hiantoko ny hoavintsika amin'ny amaraigny sy ndraiky afaka maraigny ary anah kô tafita zany akô tsika tô mila mijaly mafy be mahazo antsika tô fogna. Eh izy kô fianaragna zany ndreky ny mamanah mahazo matoky moa zah ka tena fa mifegny eh! Fa le raha mampiasa lôha zah fogna le tody ro anah makatra isaka za misondrotro kilasy toy. Atahorako tsy vobaka anah fogna eh. Izy ko mahakasiky fianaragna anah zany aza tara mampiasa lôha anah fa zah ko mbola miaigny managna angôfo hiasa tsy maintsy ataoko hevitry fogna ahitagna vôla hianarana zany. Kay ho zah ndraiky mama, tafaranareo ry ny papa nisaraka moa izy tsary nagnantsognantso anah hoe. Ma izy ko mahakasiky papa anah zany ry aza ampidirigna agnatin'ny menomenona fa tsy haiko lera ary nagnantsôvagna zah. Ary izy ko na de hiantso zah tsisy fotoagnany mitsy nezahoany zah satria raha fa nataoko am liste noire. Zany baka mahavoa anare mama, olombelogno zany ko mbola miaigny ambony tany tsy maintsy diso fô, izy aminjay asa fa managna eritreritra hagnampy antsika, nampidirina agnatin'ny liste noire koa. Papa na zany ko nary ko vogno hagnampy antsika tsara be ny kone izy otrizay efa navite ary matoa izy tsy mety mahatsapa tegna jusque na geda be i dikan'izany antsika fa tsy leny. Humm misy ray aman-dreniko no ana tsy mandiniky. Fa raha mbô ngataky aminah mama, mbô mbara zah sôran'i adako zany eh, mbô tiako he. Quoi? Izy koa zah edy andeha agnambara papanah zany igny izy eh, mbola tsy haiko lerany eh. Na zah rô kôfa hela zah bikiby nitipahiny satria boka anao i raha nirahiny nalagna fa tsy nalako zany raha tena sosoko nampisaraka zah heo i. Ah, zany tena marigny amizio, tsy ediko ho anatsika, tsy ahoany marigny, fa angataky am Zagnahary sy ny razagna ke hoe zah tafita amin'ny andro raiky akagny. Eo aminjay ny magnano mitaditady zah ake moa azafady. Maha mbola ao amizay hoe koragna zany efa raiky aminah ndao aho rogny lamba regny fa zay efa misy megny. Ao ia ô. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna ka izay helokely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna ka izay helokely e. Ary ino fa mora mampitsapôpô anah io anah ikonza lafa manipatipika zah lastekne. Mazalahy, manipatipika manankory koa, zay hitanay misy raha mampiasa loha zaha. Humm, ke mbô ino hely edy mô raha mampiasa loha anah zany eka ô, mahatonga torimaso efa tsy avy. Tsy de ino loatra kony ndraiky raha maman raha mampiasa loha zahay fa mahakasiky tokantragnontsika tô fogna e, satria baka ho anah fa ela ny fanambadianantsika zay raha maman e, mbola tsisy zaza mitomoagny fô agnatin'ny tragnontsika tô ato. Oa, za moa raha zany fô izy mampiasa loha anah e. Oa, zany ze moa fogna aminao? Ke raha zany baka izy koa fa tonga fotoagna tokony hampisy zany tsy maintsy ho hitanao ake fô izy zaza mitomagny zany fa matoa izany mbola tsy avy ake mbola tsy amy lerany. Ke ziska firiagna loatry tateky baka antegna tô ana ho maty gn'edagnedam-potoagna eo amizay tsy hay hoe anankory niafaragna ny hentagna aby reto. Eh, koragna mahakasiky zaza ze zany niany tsy mety mahehefa e. Anao koa meky nagnino tsy mandeha mangala zanaka havanà regny tarimintsika akato? Aiaiaiaiai, zany edy zalahy le raha tsy tiako am valiteninao igny zay rô zlah oe! Tsy possible mintsy ke hoe zany ka havagna andeha lenke ho tarimigny akato zany! Tsisy tsaratsara ny mitarimy le zany ka nateraka mintsy zalahy! Ke raha zany baka karaha tsy ho voavahako fa mahakasiky zaza zany. Manakory tsara be kiny tsy ho voavahanao satria nagnino? Hitanao edy e, anah baka aza beky makatra magnanjany, izy baka. Ela baka ny fanambadiantsika tato io fa tsary saiky nambaranà ny tegna marina. Inona ary le tena marina ino? Aza zalahy nataony ihany ry koa na hampakatra za amin'ny andro aligny tô edy koa de. Oa na de zany na tsy zany tena andro efa aligny zany e za mahakatra fa za niany baka manjary tsy tafavoalagna na koa hakatra magnanjany fô. Ankoragno basy ny tegna marigny fa izy efa nahenkihenky volume anahy zany re. Aô anao edy tsy mila magnano vignitra e zao baka zy hitanao edy e. Zahi tegna tsy miteraka e! Andriamanitra Andriananahary ô! Ya tsy miteraka eky Rose ô! Ya tegna tsy miteraka anà baka aza mantotra anà ndreky nitafantotro lasa tegna mimpody anà mandrimandry ndreky. Zalahy tsy nampoiziko eky zany raha e! Oa! Izy koa eky nagnano zany zalahy za tegna tsy nagnano mariazy aminao e, keky anao i momba ah diso fanantenagna eky zalahy za zany e. Oa i Arson nanjary nagnano diso fanantenagna zany koa anah nefa fitiavana za mafy be za ma tsy nampoiziko dreky e. Anah za koa mba tsy nanampo anah tsy miteraka zany Andriamanitro aiza eky tany imboako zany Zagnahary. Ke izy io ana tsy miteraka io moa tegna fa tsy miteraka sa le mbola azo tsabogno regny? Moa izy dreky kono ana le tegna fa tsisy raha mety atao aminazy eky e, satria boko ao ana tragnonjazanah mitsy kony izy nalagna io e. Loza ray, loza roa, loza telo ah, tegna aiaia, raha azoko tsara baka nahite rô zala le zatra mangala zaza isan-teteky regny. Aha, za tô tsary ndraiky nangala zaza zany na indraiky Iarison ô, fa ny naha aminazy tô afa aretigny fô de tsy maintsy nalagna feky le tragnon-jaza kô tsy zany za otrizay mety fa tsy hitanà teto. Aiaiaiaia, tegna tapi-dalaka leky za zany Zagnahary e! Nagnena koa nanagnary vady oay. Magnino tsara be ny Iarison ô, magnino vady aman-janaka anao e? Eh eh eh, tsy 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 tsisy ka tsisy. Anao edy aza mavandy magnanjany fa volagno aminahy edy ny tegna marigny ahitanà za izy ke efa tsy nanganagnitra nagnambara ny tegna marigny. Ouh zalah Bon izy io moa zany tsy katô fa samby hagnambara ny marigny, aleo fogna tonga de ambara basy ny tegna marigny amy raha atao i. Hum zany ho ana ny tegna tiako aminazy io e satria boka ho ana zasike afa tsisy raha tokony navoaniky anao eky dikan'izany le raha avoaninah zany eka mbo ambara zahako any tegna marigny. Zao boka fandehan ziro zlah za tô te talôha baka niaraka tamin'ôlogno zay. Niaraka tamin'ôlogno de na niaraka tamin'ôlo io de nagnokôry aminjay. Oa aza tapahana baka raha koragniky. Ke ana baka mbola misangisagnagna fa mivolan-draha za fa ty hitandregny. Ke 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 za avy te igny baka izy koa niaraka tamin'ôlogno igny be kiboko vaiavy. Ouii be kibo aky garçon o. Ya be kibo be kibo. Ah be kibo aminjay hoy izy de natanao aiza tany misy azy amin'ny fotoagna sikey. Izy baka kôfa ninenagna taminah hoe be kibo e hozy izy niraky nalagna zaza i tsy nalaniny de nisarahako izy avy teo. Nahavantagna izany ndraiky koa anao mbola taloha fa zany raha ôhatra ke efa ndraiky antsika niaraka na nahazo zaza zany garçon evan-draha tsy hay famalontsika atao tegna marigny. Ke manankory zany le vahaolagna am tô resaka tsy fisian'ny zaza an-tragno tô? Sao de mety nitadiavigny le renin-janako talôha igny de legny zany ka ne hitarimintsika akato e. Hum izy koa hitarimy zana-dravy zany mbola tegna ialako tsigny aminah Iarison fa zah tsy mahavita e! Alekoleko lavitra avy mangala zaza am masera regny mbô hatsangantsika agnatin'ny tragno tô. Zay fa ninah fa tsy miova mikoragna igny eky e! Tapitra. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizengelikely e, mijaly. Sô raha mbola vanivanana amin'ny tany misy za atô, na za tokony nagnantegnana fa tsy amin'ny antso ito akaiky na i mô raha mbola velogno fogna. Oa zala Odile, mba ampidiro an-tragno edy malôha za fa tsy eo ana miakatrakatra atsy amin'ny carbonate io. Hein, izy koa mbola za fogna iary sô tsy afaka ampiditra anao an-tragno satria rehetry za bikiby zala za efa tsy nao anà, ze zaza fa geda zay na vomahay mivandravandra amin'ny tany misy za, Raika aminazy kely mpidirina malaky amin'ny tany misy anagny fa za tsy mila. Oah zalah Odile sao de mbo mafy loatra zalah vavanah zany e! Raha diako atao ko zalah tsy ndy himaly fa ndi hifandamigny aminah oe! Hifandamigny amin'ino ery sao izy koa mbola za fa tsy mety agneky hifandamigny aminah zany e! Ah mba za magnano hasarotan-draha be magnan'io edy Odile ah! Ah! Ia babanjany ka zany zalah tsy hifagnariagna ah! Ia ô nahita fagnodiagna baka anao amy zaza zay koa tsy anao io papany zanako ia trao tsy mety zaho nampitry anao agnatin'ny tragno tô fa zy ndraiky mô taholagna fantoho zany ke ndre ô midira. Mba zay ahay ah. Zay io eh W mahazo antenteragna eh satria bôka zay tô tsisy sesa alôha ho anazy nijalinay mafy loatra tô fa nandry kô tsy atotry agnabon'ny W mantery amy tsy ambany akeo eh. Anà tô ndraiky Odile nahay nagnadary anà tô i, karaha fa tsisy tambitamby kony zalahy e. Ino ka moa raha mbola hitambitambezako anah iary sao heverina tsy nafy taminah moa raha natanah zah re ary regny tsy mety adignako jusque zah maty fogna na mizaha anah ondreko ny mafangaroharo zaho e. Ah za Odile tsy de miasa loha amizany loatra e na mafangaroharo anah na tsy mafangaroharo anah fa zay hitanah misy antodiagna aminah ato. Humm ke ino edy moa antondiana azy ke io mba raha zah tô vogno hitandregny. Ah zao basy izy, za boka metraka fagnontaniagna hely malôha. Asa natanao aiza zany katsika igny? Otrzay na vohay zanaka tsika zany ke zigny tam fotoagna ma tsy efa ndraha nanalagna mbala ino koa raha antonianao azy igny. Ke nalana marigny ma zigny Odile? Eh nalako eh. Fa iavy tsisy fagnahy maty anao. Anah ko nisy fagnahy tsy nilefa didy. Anah vavanah zany misy vava anao igny mbola tsy niova fogna. Fa zao raha volagniko aminao Odile a, za tsy magneky raha magnanjany. Tsy maintsy toriko fogna anah satria namono zanako. Oa, ato moa raha misy ologno. Salama tompoko ô. Salama. Voilà, ary atao moa raha fa ravagna le rihandry ka raha mbola never na fanody edy. Eh eh, tsy zany zy mama fô zay i votoran'ny directeur anay tagny eh fa ela loatra zany tsisy blouse. Nanakory tsy azoko, andraso hely edy Odile a, i mô zanak'anà. Zanako moa tsy le nitambarako taminà. Azafady kony mama, azao mô ologno. Ehe izy toa niampy karaha fa hifosa fogna e, io ela ry Iarison agnaragna zy olo nilefa didy tianà ho e be ho igny. Ka zany eky raha azoko tsara zany izy ny papako. Hehe, niboaka fogna ny tegna marigny Odile a! Izy zany zaza le nitambarantsika igny fa vandivandinà fogna nenagna hoe nalanao igny. Fiheverana za tô adoko Iarison tsisy fagnahy ke na adoko nagnantegna zigny tena nalako marigny e, izy io e zaza tsy nahoana rehetra tagnaty kibo igny. Hay moa zany izy io eh eh faly mahafantatra, isaoragna malôha Zagnahary fa tombo soamantsara le baba toy. Fa zao raha koragniko aminao ay, azôvy agnaragna anah igny tele kely? Agnarako Lary. Ay, zao koragna ataoko aminah Lary o, Za he babanà tsisy olon-kafa niteraka anà hoe koa tsy za. Fa eto ndraiky malôha za mifona aminà zanako e satria tsy mety marigny raha natako igny nagnitsakitsaka mamanà rehetra navoapetraka agnatin'ny kibo. Eh eh amin'igny ndraiky tsy tokony misy ifonanà i Ada ary mbola mipody keketiko koragna nataoko tamin'i mama igny, olombelogno zany koa mbola miaigny ambony tany tsy maintsy magnano fahadisoavagna fogna. Aya, tegna marigny hoana raha koragniny zany Odile a! Eh, zanako marigny hoana lario e satria mahay mikoragna ohatry babany ke. Humm ambilao agny koragna zany e volagno aminjay kantondiana magnaraka e fa hitanà za zay. Hehehehe zay ho ana foana aho vo nisokatra. Antodiako magnaraka Odile tsotra fô zah nde ngala zanako zay. Nagnino tsara be ny ampodia ndraiky dirany koragnina teo igny. Ho zala Odile ana tô moa raha fa takatra jalina foloatra de lasa naregniny koa afa izy nambarako tegna nde ngala zanako zah nde ngala zanako. Izy koa zany dia ry raha nialana lafika tragnonà tagny, indana zay mipody amy tany misy anà akagny moa zanako tsy emekenà. Ampodiky ndraiky koa zanako tsy amiako anà o sao de na mbô maregniny koa. Matsintsigny anao Odile la marendregniny nanino ake za tsara ologno fatinjala otra tanà ake hoe haregniny fa izy zany tsy regninà moa hiran'i Tianjama hoe ny zaza mbola hely mbola hely amy reniny bebe mandeha miadany ataoko ngamba ny fa mazava aminà zany. Azafady hely fa koragna zany tokony tsy ampimalo areo eh! Ama manaboka la rima fagnigny karaha ologno tsy mahay teny gasy regny. Fa ho zah ndraiky mama tsao mba mety mora volagnin'i Iada zany satria zah matoky moa fa tsy voantokonah fianaragnanah na blousenah ze efa tsy azonah zany edy navoatao raha zah toa avy tagny ary haiky be za ze ko mipetraka am papa akagny tsisy raha jaliagna. Mba mivolagna edy anah la ry. Ke na ze zany nare tena vao handeha agnaraka azy akagny e, tsy mbô mihinan-kinikanà za ndraiky jaliana aketo. Afa fitsintsovako jalintsika edy mamako ny agnarahako hiada zany ary haiky be za ze ko miala akato mbô maivamaivagna aminà velon-tegna. Eh eh izy koa fa za lare tapa-kevitrinà tsy magnino satria bôka tsisy raha azoko atao amin'izany. Fa raha ambarako anà ndraiky aza adigna za nanava taolagna anà efa tsy hiadanao e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahirana taizegny helihely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahirana taizegny helihely e. Ana igny moa raha ho aiza loatra Iarson ô? Andeha hiasa ke andeha aiza koa? Tsy tanandro efa mandeha amin'ny 7 sasany. Za tô tsy mahay andro efa amin'ny 7 sasany zany e, raha haiky aminah na mantera ndraiky fa tsika tô mbola hikoragna mbôlô. Ah ry zalahy ramamany hikoragna koa e, ah nagnino moa zany tsy nikoragna rehetra tamin'ny aligny zalahy? Ke ana tamin'ny aligny nivolagna taminah hoe za tô reraka e, tonga de fa ho andry anah koa fa avy niseky avy tagny. Atako akory koa hivolagna raha aminah ô? Mikoragno basy e, ah zalahy fa tara koa niany e. Oh koa anah tsy tara zany, za tokony juste hagnontany raha hely fogna e, ke ho zah dreky e, za zegny moa zaza nitsompotsomponina avy taiza loatra hiaro sao satria boko anah zihafo tamin'ny omaly igny anah tsary nagnazava tsara be ny mikasika izy. Aiaiaiaiaiaia zay ary le fanahiko, atako akory eky hagnazava zany niany, ary niany koa ambara hoe zany karafony he, he be salegy agnatin'ny tragno tony agny. Ay zao zao ny marigny aminazy madamo e, izy io zany karaha lahiky satria baka za nitaraigny tamy rahalahiko mahakasiky problème antsika tsy fisiagna zanaka io, de izy aminjay nalahelo atsika zanako io fa ko izy indeso aminareo agny atasolo zanakanare. Nefa ndraiky Iarison na de zany na tsy zany tokony mbô nila diniky taminaha anah aloha ka hangala zaza itany fa tsy tonga de efa nagnanognano fahatany magnany fô. Oa zalahy madamo, ino loatra moa raha tegna tiana tsanganagna tô zalahy? Anah teninenagna hoe alekileky lavitry mangala zaza maseragna toy zay hitarimy zana-drafy e hozy anah, anah mitsy ninenagna zany. Izy eo aminjaigny tsa tsy nangala maseriky fa zany karaha laky mitsy ny nalaiko e, tsisy tsaratsara an'izany baka zalahy, zany karaha lahy zany mbô mitovitovy amy zanakantegna. Na hitovy amy zanakanah zany Iarison fa i tsy maintsy mbola hody amy ray aman-dreniny akagny fogna antsika koa tsy niteraka azy io e. Ny tiantiako tamy zio ko nambarako ana tsara be aleo be nanangala regny mbola zaza tsy mahazo ny raha regny e. Nanankory ma raha tanà zany hagnano compte magnarere de na zany edy e, impody hita zany ndraiky antsika tô zany aminà. Ia zany hoana ny tegna tiako aminazy io e, aminjay boka izy mbô fa tsy mahay olon-kafa eky ray aman-dreniny koa tsy raha antsika roa edy. Koa izy efa geda be magnano iny kone haiky be, i tsy mety hahay hagnaja zaha e. Avy eo aminjay koa hainao moa fagnahin'ny zo akagny na olo maditry na olo mankôry. Any amizany ndraiky malao madamo tsisy raha tokony atahorana fa izy koa fehitrinay tsisy zaza maditry zany. Eh eh mbola ho hita akeo baka raha jiaby zany e fa za hitanay tegna tsy faly ndraiky amin'ny fahatongavan'ny zaza io akeo e. Eh rô eh tegna fa tsy haiko eky raha hikoragniko aminà tô eh ary antsika tô hanankory tsy ho hisy taranika aminao. Eh boka ndraiky le fa tonga ake na ho tiagna na tsy ho tiagna izy io ana tsy maintsy hitarimigny akato fogna e ary hiezaka koa za hankatia ho azy. Zany edy raha tokony hatanao e fa izy koa hoe tsy fitiavagna azy zany mibahan-toeragna agnatin'ny saigninaoa tsisy raha hanjary edy fiarahamonigninareo agnatin'ny tragno toy e. Aô, ke na ze ndia hiasa i moa amfiry koa mody e, misy ahaizako hanisa vary anahy ndraiky tsy hanisa vary matsagna e, satria aby koa na nahita tady zay fa 2 andro, tsary ndraiky homagna matsagna tô fa vary ny ankera zahay, ary rehefa matetiky ambariko anao hoe za tô tsy tia mihinagna ankera io. Oa, ia marigny, nadignako nivolagniny taminah baka zigny. Patronay baka tam teo igny namory zahay o, de nenagna izy hoe agnatin'ny volan-draiky zany zahay miasa fogna e, manao fotro aligny tsy mahazo mody matsagna fa amy 9 ndraiky amy 8 edy vao mahazo mody. Oa zalahy, tsy ndraiky mbô fa nahay grave loatra e, kasa nare zany akagny Iarison, taty kely ko nenahy tsy hody agnatin'ny tragnontsika akato donc e. Navy koa nandreky koragna mahakasiky zany zy madamo e! Ah zay fa za fa izy e, lera mahay mandeha fô. Ah, ary maso koa basy e, hariva koa zany. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahirana taizegny helihely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahirana taizegny helihely e. Tsary latsa tokony eky la zah zany e. Ko mbola teo edy larivo zay antegna tsy mety nangigny be nagnantô e. Asa raha mbô nanankôry eky izy amizikey. Saigny anah tompoko ao anatry zay nandianany igny tsy mety nandry e. Sao de fogna tany vaiavy igny tezan-dreny kely fô zanako igny e. Ah ho andry edy antegna moa satria bôka ho anah mbola maromaro sasata zay maregny. Evan-draha tsara fagnahy dôko mama kely io ao satria boka la ny naviako tato izy mbola tsara ndraiky regniky nasiako. Fa hatreto malôha za tena mbola tamagna akato e, mandrapaha hisy fivoan-draha koa. Mah za zany hoana lany fagnahy amin'ny zaza io e! Satria boko hoana Iarison io nivolagna taminahagna hoe zaza io zany karaha lahiny nefa ndraiky koa sôran'ny zaza io tsisy very aminazy e Iarison napetraka. Avy eo aminjay le tegna mahagaga za koa o izy magnantso Iarison magnantso papa, izy avy eo magnantso za ndraiky magnantso mama kely, tegna misy raha tsy mazavazava aminah ho anao e! Fa andraso mbôla izy igny de agnontaniagna hely e, araraotigny Iarison mbôla tsy avy igny avy eo aminjay mbô ahaizagna ny tegna marigny eky. Oala ry ô! Oala ry! An? Anao akamo raha fa mandry sa mbôla? Eh eh mbola tsy mandry mama kely eh. Aa ary izy koa magnanjany mba asiana adiny boa hely atô zanako. Aa ia avy za. Asa raha mbô ino ko raha natsapan'i mama kely zany an. Ah, nankory amin'izay ny mama kely e? Ah, zao boka raha nagnantsôviko anah io e, hitanah boka zay tegna misy raha mampiasa lôha zah akato e, ary misy raha tsy haiko koa. Mahazany zah siketa fa onjogno anah amin'ny andro aligny jiaby tao hagnontany raha anah. Hitanao edy e, anah i boka lary tegna mbô hafa geda, zah matoky fa hisy koa raha hagnontaniako anah tô niany, evan-draha hivoavalona tsara be ny. Tsy ino mô zio, iny tsara be ny moa tegna fifandraisagna anare ndraiky ramose ky o. Oa, izy moa raha mbola tsy nazavain'i papa taminà. Zia fa nazavainy taminà fa mbola misy raha tegna tsy mazava aminà maha zany tiako koa anà mbô magnazava tsara be ny aminà zanako e. Aô, ary zao basy zay zah zanany. Zanany? Zio moa raha zanany manankôry zany karaha lahiny? Ehe, tena zanaka naterany mihitsy. Hafa ino edy raha nieritreretiko e! Kay mbola saiky ny Liarison fô no tonga zany karafika akato raha fa nivolombolagniky be taminazy igny. Ouih zay raha tsy nampoiziko e za ela jiaby igny raha nivokisan'ny vaniko fogna tato. Hehe, fa zare ato ho ato mbola hataoko mahita zah tsara be satria zah tsy tia raha magnampô. Nankôry moa anao ah mama kely e, karaha gigny. Wah, zah igny tiako angona somary sorogno ndraiky e. Fa afaka mandeha mandry aminjay anala ary io e fa mazava aminah raha jiaby igny. Aô, ary inona nony e? Nagnanjany nanono hozy izy enao. Raha eky aminah daoko manjary miomagna tsara be no ahita zah miôva anao ato ato satria zany karafika egal rafika koa. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizaigny kely e. Mijaly izaho. Tegna mijaly e, sahiragna taizain-dreny kely e. Tato niany ho anambatian'i madamo fogna robe be toy satria baka halako monimonigninazy isan'andro isan'andro eh, cadeau nakahy eh, tsy mety hazo zao sy zao, robe magnaja vady nividiko tô niany mba mahatampigny vavanazy fogna. Aouh mbola aminjay za hiditra. Nanananana Na dia za tsy tianao za tian'ny vadiko. Oa eh ah ah Nankôry moa ndraiky manatô eh karaha nantôko ndraiky. Oa, anatô moa raha faharavagna. Raha mbô andro io ndraiky niany ary sao anah mbola nody natsagna. Ehe andro ka misy ny andro ramamana e, sady tsy mbô zaranah moa za nody natsanganagna andô, sady zay io atoko ny ramamana nitondra raha e, tsy haiko asa tianah sa tsy tianah fa le izy ndraiky malôha tiako e. Zany eky rapapany, mbô ela tsy natana taminah eky raha zany e, fa aboahy edy zavako izany akagny avy eby karaha nividinah izay mahaligna tsy tiako, fa tsy heo eky diane raiky tô niany. Trentrereo izy tô ramamana. Hum raha ataoko ino moa lamba galopaka be magnani argent ô tsy olo bikibo anazy ke mandiniky ho tiako zala raha magnani hoe. Oa i ke izy tô moa zany tsy tianà ramamana. Le voalazanao e zah tsy tia raha magnani anazy ke olo ko mbô misy fagnahy edy igny tonga de efa ndana zegny mimpody amy tany nividiananao azy ampodiano ave soloafo. Nini ah zany malôha ramamana tsy possible edy le fividianana agnapody izy tô edy e. Mafimegnamenatra raha magnanjany. Ary izy koa fa tsy ampodina aby azy mety ndraha feky izy izy io e, ary ndesina mandeha miasa ampiasagna anareka agny koa. Aza havilagnana nahita zany sikiny lamba geda be magnandre. Lo azovy tavandrana hinday roboka be mandeha ampiasagna agny moa he, tsy olo angala baraka tegna. Ary ana aby izy koa fa tsy sikiny izy efa ndra ho lafiky latabatra fa raha raha magnan'io e, fa ana i mantera hely fa za hitanay misy raha tiako koragniny aminao e. Ao iaba se, fa ho za ndraiky raha mamany araiza moa lario igny e, karaha tsy hitako nelankelagna akekony e. Zany mihitsy koa izy io e, koragnantsika aketo io mahakasiky lary volagninazy zany. Mahakasiky lary nanao akory moa lario akato fa nagnano alifagna koa le kely io? E, izy ndraiky koa mbola tsara ndraiky nagnano alifahagna e, fa mbola tsy ho haintsika abony amaregny. Fa magnino moa raha ohatra izy io ko mbô alantsika fianaragna akagny Arson o? Alagna fianaragna ozy anao, mba fa nandiniky tsara beky ndraiky moa anao aloha hivolagna zany aminaka. Afa fandinihako azy edy baka nivolagnako izy ke zany tamina. Ke ino moa zany le tegna angalagna fianaragna lary fa tsy azoko ny raha tena koragniny mahakasiky zany e. Ah, ary izy koa tsy mazava aminahy basy mbola aiza zavaiky tsara beny. Hitanao edy e, ailagniny zay boka za fô mpagnano raha agnatin'ny tragno akato. Ary efa tsy ndraiky tsy ndroza mivolagna aminao hoe afaka maso tsy ho vitako e, mangala piasa ana. Fa noho ny ana mahetry loatra ana tsy magnaraka raha koragniko. Ke ny tiako aviagna amin'izany, magnino moa lary afake i fogna tsy ahitana namako magnano tambagna agnatin'ny tragno akato, amin'izay boka izy mbô maivankivagna aminahy agny. Agny moa zany zio. Zany malôha raha mamantegna tokony mbola asiagna fandinihagna lavabe fa tsy voavaliko niany le fangalagna lary mianatra zany e, satria boka tsy isika nandoa droit fa ray aman-dreninay de sarotro be amizay hanapaka fianaragna zaza ignedagnedany. Ary diniho miadagna akagny e, fa ny tiako aminazy ana mbô mahay mandiniky tsara beny e, satria boka ona za tô tate kely hoanitra amin'ny fagnanaovagna tambagna agnatin'ny tragno akato koa tsy ho hisy olo hagnampy. Oa, papa moa fakato tsy diko ana zany tsiditsidiko tampiasagna anare tao ana tsy hitako ta kaiky mana fakato. Ia, za hafakato avy eo zao raha volagniky aminà lary io atao voalohany sady farany ngiahy mandeha midididaka ampiasagna anay ao agny fa tsy tiako e, satria boka tateky mety avy aminà fangalan'ny patron za amin'ny asako io. Sady ino moa lary vandrivandrana ampiasagna ny hery vadika akagny, la za zala mbola tsara ndraiky nandeha ambaravaragna anjareo akagny ana tô ndraiky e minainahy mandeha akagny. Raha haiky aminà aza tatana mazagna raha magnano zany fa tsy tiako. Pa agnadary zalahy mamakily e, nivandravandra lasy ty. Ia ô, za fa tsy andehandeha akagny eky. Zany edy rô raha haiky aminà io e. Sady anantsika mandeha akagny lary tonga de efa amboaro e hanintsika akazy avy eo koa fa voamboatra ana antsôvy zahay. Ia voaray mamakely e. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahirana taizeneny kely. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahirana taizeneny kely. Oa zalahy, marary aky zalahy egny anahy zany e, ary antegna amin'ny fa vany fandinasagna Iarisoa aketo e, mbô angahoagna vola hindesigny à l'hôpitaly ehe, mbola tsy ery nandika e, ary lario igny tatato ana fa tsary namangy zaho e, ehe zagnahary e, fa na fogna koa tavandregny amy hegny anahy tô e, oe marary aky lazaha zany e. Tô edy zala le raha tsy nomboko miritirity lava mandeha io edy e, izy io efa koa tsy kadinitry lamba jiaby, oa karaha tsy nisy eky antegna avy niala tragno zala. Ah le aloha tsy maintsy alefa miadakadina diato fa ho handreraka baka niafaragnan'izy tô tateky eky. Ary tsy ndraiky Odile miambindilagna rô, ah rô tsy hafa ndraiky makoakoa helinazy moa he, andraso za handika ty asa iny raha koragnany tô niany. Akory! Oay Iarisoa, tsonjo fogna anao iny nandalo fa za io tena misy raha tadiavako anao e. Oas, ary ino moa ndraiky mampirabaraba ranomasonà io? Tsy zany bôka Iarisoa moa za hitanà io tena marary e. Oa Zagnahary, anao tô moa raha mbola zaza Odile ke marary de mitomagny. Oa, ke ino amizay zany nantony nanakanana za aketo ino? Aza agnadiagna zaza la Iarisoa fa za zany koa tena marary e. Fa zany edy zay raha nanakanako anao tamin'ny lalagna sao de mbô zahoako vola hely andehanako à l'hôpitaly fa zaza la fa tsy hamelogno eky aretigny anahy zany e. Hum, navy anà Odile, navy anà ndraiky mitady fikafika azahoana vola aminaha io de magnano sary marary anao. Zao raha volagniko aminao e, za tsisy vola, point. Oay ary zao ô mbô za tazany la za fa retegnanahy zany kô zala tena fa tsy digniko e. Hum, Odile, fa izy nambarako anà tegny hoe za tsisy vola ho za. Aiza le maty amin'ny andro sara jiaby to magnano voan'eretigny avy eo amizay megna vola fôntrifôntry angalan'ny jalenazy. Sao de mbô mafy loatra zala vavanah zany e, negny koa tsary mandeha alôha zy fa magnaraka afara fogna e. Tsy konteky, tsy konteky, tsy konteky raha koragninahy zany Odile sao de tsy hainahy zany. Anao moa mihevitry za tô tsy mahay hoe negny tsary alôha zany? Osy. Oay Arson, oay Arson ô, anah ndraiky karaha falôsogno fogna. Eh eh, za rô ialahy eh! Za tsy handany fotoagna amin'ny vaiavy lefika ho tetana io. Oa zalah, ôlo koa tena misy tsy matahotro Zagnahary eh, aiza kay za fa marary be tô mbola ta tsy marary fogna, eh eh Zagnahary fogna ndraiky mahita azy eh. Asa mbô ino loatra koa tanjon'i mama kely taminah tsy nikehiny nandeha nianatra igny satria boka za niany za hiboaka lakoro igny ehe hanampodiana ndraiky fa ozy moa na niany tsy mahazo mandeha mianatra de za aminjay nivantambagna niany tagnatin'ny tragno toy ato jusque zay mbola tsy madotro fô antegna manasy kapila to. Ao za i andraso ry tonga de efa bateky ndisika amin'ny latabatra agny satria arety le hinanagna matsagna. Humm latsaka zala kapila eh. Hein, raha ino loatra moa raha magnajane kala ry? Latsaka mama kely. Ino moa raha latsaka zane ka kapila? Zany niany ko kapila la ry maty kena niany. Oa Zagnahary tsy ndraiky mbô kapila anahy jiaby eky izy niaraka nivakinay i la ry. Tiako ny mama kely tena tsy kiniako eh. Tsikitsiky ny anah nino ake za te kofa nahita anah kamokamo hagnano raha efa eke de nahamaky kapila magnany andraso baka vakiky am lohanah lasa teky niaraka mbola tsy vaky tsara be ntao uhm. Humm pa mama kely humm eh tsy ndraiky vakiko lohanah zany aka zala. Za tsara misy aloha am lohanah vaky zany na kapilanah mbol vakinah ke averina tsy lafo manimany nividianako izy re. Oye mama kely eh nandeha lihiko lohanah zany eh. Anah mafy tsintsigny zah lary fa hampiako lohana vaky iny any raha eky aminah nda mandeha antokotany akagny manasa zy ary tandremo lary tandremo anah mitretre am papanao akagny hoe zah ny vakiny mamakely loha ho fankahita tsika. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e, mijaly zaho. Tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Zagnahary, tegna fa tsaiky tsy hitako koa ny varavarana hidirako teo na regny Odile anaty igny e. Moa naty le zafafy igny nefa ho anay vao nomaly izy nitretretabinakahy hoe mangataka vôla andeha à l'hôpital ary za baka tsisy. Izany ze vaovao ratsy regny hoe eh naty Odile. Ary ny tegna problème amin'izy tô boka le fomba ivolagnana am lary hoe maty mamany igny no tegna grave aminazy. Voilà. Ary ino ndraiky moa raha nampody anah io ô? Sa nisy raha tsy tsaroagna? Eh, tsy hoe misy raha tsy tsaroagna fa za hira maman-tegna nimpody mihitsy eh, za tsy hiasa niany fa hidoko an-tragno ato fogna. Oah! Ary raha tsary fatanao eky raha magnanjany eh! Anao akia regny na ndraiky somary mararirary mbola mandeha miasa fô raha misy ino? Humm tsy de misy ino loatra ndraiky kony ramamany fa za i baka ohatrany kamokamo be de nipody andalagna e za tsy mazoto hiasa mitsy niany malôha. Eh ke anazy ke zany kamokamo fahatany fogna avy eo aminjay tsy nandeha niasa raha eky aminah mba raha za hiarosoany tegna marigny ino loatra moa raha misy ampiasagna anareo agny sa na i voaroaka? Dray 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 alôha ka nahinanagna raha magnanjany ramamany asaovy sagnatrian'ny vava hely malôha mamaragna azy fa sao de tanteraka sagnatrian'ny vava. Ke anah baka tsy mivôlagna raha ny tegna marigny fa mbola ôlakôlaka anao ake fogna raha magnano kony mbola tsary ndraiky natanah hiaroson e. Ke tavandrena mbola marigny ino koa moa baka ko aminah ankoatran'ny hoe za tsy mazoto ny hiasa niany ho za tsisy ankoatran'izay ary za fa nitelefaonina patron nay hoe za patron kamo e oay za patron tsy mazoto e ho za taminazy niany tô. Hitanà fahagnanà zany anasike mihevitry moa kamo ndraiky tsy mazoto zany raha tsy mitovy. Humm tsy haiko e na mitovy na tsy mitovy fa za nambarako azy hoe patron ô za tegna miala tsiny aminà fa za tsy mazoto niany fa tsy magnino ndraiky hasako le tokony atany any bataiko izy amin'ny amaraigny. Ya, avy eo aminjay boka misy fagnodiagna hoe eh, mbola niasa za tao eh, tsy afaka nody ramamany. Ataovinao edy Iarisoa fa fankahita antsika roe e. Ah, na ody ramamany mba za be doika amin'ny raha magnano zany. Humm, ataovy zany edy baka fa zao raha ambarako anao e, zany kanana maka kapilanahary za tegna tsy hagneky raha ôhatra kô tsy voasolo izy jiaby ny vakiny. Ma, maninona tsara hoe Rose-lah o nagnino kapila ny vakiny lario? Ana tô ma raha tsy mahazo olon-drasa mankalefak'olo e, afa izy ske zany, kapila telo ndray mipoaka niaraka ny vakiny aby io. Ary raha tegna tsy tiako natany zany ka na izaho mivôlagna azy izy namaky kapila mbola valivaly ihany koa. Tsy zaza mirogn'olo. Andriamanitro anao ô! Loza inona ary zany? Ay, zany malôha tegna fomba ratsy vaovao natany le kely io koa zany. Andraso izy antsôviky, mahazo izy ny anto. Ela ry ô! Oala ry na io! Nankôry edy? Mody tsy tety ianao amin'ny tragnonao ato izy koa fa avy nahomby raha eh! Natana ino kapila zany ngiahy natana ino an? Oa, zio moa mbola tsy nambaran'i mama kely anah. Fa mama kely nanagnambara zany taminah edy boka nahaizako azy rô, anao ila ry misy andro anah io, avy akeo amizay ino koa moa raha mbola namalena mama kely nanengnana tamin'ny famakiagna kapila zany ino? Ah, raiky zany mbô vandiky i edy e, za tô tsary namaly azy na lôhanahy ze novakiny tamin'ny kapila i. Novakiny tamin'ny kapila nanino aky? Lôhanahy koa nikognony kapila na tsy toragna tato ana, anah mbola havany fogna anah ry. Oy edy! Potsy ndraiky mbô fanafy loatra eky tafaka namena za igny zalah. Ka hagnino izy koa fa nafy loatra? Hamaly moa? Atavao aminah fa anah anao anao hay! Atavotavao aminah halifahagna anah fa izy koa mbola nasikey mbola sec rô e! Sa raha ho hainah zany na ampidiriny ziska agnatin'ny tsopa aby. Akory ke tsenà nangigny igny mankalefako ologno. Raha nanankôry rapapany e, karaha nafampana natao avy tagny. Hay, heverina moramora moa nagnano tralario io tara mamany. Tsy maintsy nifaizigny hely malôha izy avy aminjay tontohotry amin'ny maraigny sy afaka maraigny. Sa tsy tia zaza magnani. Nefa raha hagnano baka antsika tô ho manjary kely antsy e. Satria raha agnatin'ny tragno aratiratin'ny magnaniky e. Eh eh zipoka ho ana hafana babany edy mahantra zaza io fa tsara dreky raha natana aza satria azoko tsy anarigny magnani raha tsy mety mahazo ondraha. Fa na dia zany na tsy zany ndraiky ho anao mampalahelo za fa zanako o! Mama zalahy efa maty izy avy eo aminjay mbola nivagnoko tefaka nagnano iny koa ah! Tompo ô mamelà ny heloko. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e, mijaly izaho. Tegna mijaly e, sahiragna taizen-drenikely e. Za vita baka raha mikasika igny amle andeha nitsovigny aminjay ny mama kely igny. Vita sakafo eh mama kely. Hitanà raha atanà zany la ry anah avy avaniko ny zala tsisy mbô fagnajagna hely aby tsy hainao ady hagnano azafady tonga defa hoe vita sakafo mama kely e fahalalam-pomba izy ke zany aminà. Anay ko mitovy aminao tsary nianatra donc la ry hoe alou ampody any ndraiky raha nikoragnina tegny fa tsy tiako. Azafady mba sy mama kely e ataontsika sakafo. Igny baka nitiantiako regny aminazy e fa hanigny anahy ndeso atao fa za indre mbola vesiko mizaha télé tao e. Zoakako ny mama kely efa nivoariky ambony latabatra ka hoe takory koa zany niany. Ke raha tokony atasike zany la ry tsy mbô hainy fagnahinako e ba tegny ndesigny magnatogno zaha ato ana iza la zaza dindere. Ao ia base ateriko eto zany. Raha aminà vakinako akapila io akagny eo eke naniany halako egny e! Nagnadary zala mamaky eto tato ato e! Tsy ankotiny tamin'ny naviako izy noranora hely asa hoe manandiko zoaky e afikony aminaha tô jiaby. Asa raha mbô nandeha aiza loatra koa i Arson-draha igny tsy mety mihay miditra agnatin'ny tragno andro fa haligny be magnantô zala! Zegny ihany koa avy ake tsy maintsy ataoko mahita zah koa, za fa magnignigny amy zana nipetraka akeo igny. Tô minjay ny sakafonà mama kely e! Tonga de fa mbola ambony latabatra ake fô boka ze ary efa complet mô raha jiaby nindesinà ary. Ia fa jiaby. Izy koa fa jiaby baka nazy ke tonga de fa ndà mandeha andakozia io akagny fa mbola tsy haiko koa raha janojanona na marikitry zah ake. Oa, zegny tiako variagna tamin'ny télé. Ia andeha zaho. Heverina fa mbola mimoemoeha aminà daoko zah io fangaroharo zah fa le lavalogno be io. Ah milao anay igaka rano hely eh avy eo aminjay homam-bary fa sao dia tsy mandoro ny fotoany any. Ouii! Karaha nahomey maty rano tao tsy ndraiky mbô mahamasaka ty kiraha magnantao Wala ry! Wala ry nao! Ah! Nankôry mama kely e! Mbola ampiagna moa varinay oa misy indesako sopiera mandeha aminao agny. Ehe hambilao akagny vary zany fa raha eke aminà malaky etô malaky etô anà. Hum! Nafampana koa hantsy zany niany raha hagnino koa e! Avy eo sakafo de soperaka aminao avy agny sakay. Raha tahiany Zagnahary nefa ny mamakely tsy ndraiky hitako nihinagna sake papa fogna. Ah, mbola azo tô indesigny ihany fô tsô de toko azahoagna siakany ihany. Tô zah mamakely e, avy ke tô saika nitadiavina azy any. Humm Alpha Soto. Oa, karaha nahidigny mama agnatin'ny rano mafana ka sake, raha atakory e? Ao, fagnontaniagna apetrako aminà lary, nagnankôry moa fahitana rano nindesinà io avy tagny nafana sa tsy nafana? Eh ko izy nindesiko avy tagny ndraiky mama kely tena lera e, moa izy nagnidignana sakay ony ihany heky be mahay mafana fô. Za moa lary mbola kely fahanako andraso tompoko aminà lasy teky ny rano tao humm. Oe mama kely e, mafana e, mafana, mafana. Anà lary aza miafatrafatra kay fa mbola tompoko aminà koa ny asako agnatin'ny boaty oe. Eh, aza tompoko eto eky, mafana, nseky, nseky. Fa na koa na fô baka igny amin'ny magnaraka koa mbô magname rano andra mbola fa ziko ny mahme oe. Ia mama kely fa tsy ataoko e, zay fa za ndeha ladosy e mangirifiry haingana azy anie oui. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahirana taizaina helokely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahirana taizaina helokely e. Nankôry moa rô zila zaza io ah karaha mirotandrontona haignen'azy raha nagnino ma zio? Tsy haiko e na zany narandraigny nahita azy vonjy avy tambo gaga ke, nanontaniako izy tsy nambarany za raha nahazo azy. Ah, tsika tsy tokony varimbariagna am raha magnania fa io tsara fa hay hoe naretin'ino naretin'ino. Oh koa i koa no ôhatra koa narary taminazy izy tsy maintsy nivolagniny tamintsika fogna e, matoa izy tsy mivolagna dikan'izany mbola digniny raha io ka. Eh eh, ho aiza manao igny ho aiza? Andeha lekôly edy. Andeha lekôly nino anà ndraiky aretigny na andeha lekôly? Raiky aminà mipitraha sandra agnatin'ny tragno atao na fa sao mamindra amin'ny zanak'ôlogno ndraiky aretigny be nà io edy e. Izy tokony baba tsy aretigny e. Humm sady ena iarison tokony ho ana be fagnontaniagna e izy tsy arety fa efa ndra mbô misy raha fadifadiany fô hazony ambilao izy andia hianatra akagny. Humm mety marigny araiky koa anie iny madamo zany ho anao satria baka ho anah ingahy tato ho ato rango nidirany tagnatin'ny tragno tô nahay gedageda boatraboatra nony amin'iny fitiavan-kanigny loatra izy edy baka ze vokany nahazo raha tsy zaka de nirontandrontagna haigny alifaso fogna fitiavan-draha-nahy io. Ke mankôry moa za papa mahazo mandeha lekôly aminjegny? Ia mahazo mandeha anah ka sady tsara aretigny moa fitiavan-kanigny dila loatra. Azafady edy papa za moa tsy mba mahazo goûter hely za boka tsy ary nihinagna narandraigny. Hitanà raha tanà zany lany anao amin'ny hena tsara beky ndy hianatra marandraigny e tsy ny fao bonne bonheur mba namaritra hanigny de amizay vôko mba nandeha. Ia heky ndraiky zany papa fô za nahaliko ny tsary nahazo torimaso azon'ny raha reto e ary za narandraigny nahita torimaso hely igny de tratran'ny fandriagna. Humm ataovy foana ataovy foana humm i tô 2000 tô ndeso akagny. Humm tsy mofa geda loatra ndraiky volamena za zay iarison sisa fa geda be magnaniky mbola hamegny goûter fogna tô amy 500 tô andana alina ry mandeha agny tô vidianana clarinette kôfa mody. Oa mama kely clarinette edy zany kony tsy mahavoky ary zany haiky be koa hoaniky edy hampiharo raha amihegny anah. Aha efa izy zany la ry ô zay ndray anah le tsy mahavoky anah moa mitady raha mahavoky anah fogna sady anah io kony rô fa barika mandehandeha oa. Oa zalahy ke tena 500 tô niany doko ndesigny e. Ia fa izy edy ze zany 500 iny ndesinao mahampy izy tsara tsy mahampy izy tsara sady 2000 anah tokony mbola ividianako cossom amy sisisisiny egny e tsonjoko fogna ho anao mamana nisy 500 igny. Ao ia base misaotra ndreky tamy 500 tô zay eh za fa izy. Iny tsara be ny raha atana 2000 ity iarison o. Zigny te moa raha mbola tsy nazava tamina vidianako cossom amy sisisisiny za mba angalako ony raha fa na henafiko ony raha mamany fiaignana tô e. Hiahotra tsy hainampoka fiainagna atao fa na hainafo vola ke koa mbola andeha hinanagna raha magnanjany raha eky aminah vola i ambilafa ke tsy olo migekigeky raha magnanjany edy e. Tsony ke manakory zany tô niany manta pilao e. Sady ena iko ny lagniny niarahanao am dadilahiny lemoagna i tsisy raha manjary raha atanareo e raha hiasa higiaka toaka fô. Ary enao aminazy mbô ho sarotry tontôtro koa olo namanao anie tsary mbô magnefa nanah fô magnefa azy igny. Olo ambony tany tokony raha tsy olo mahavita tegna, dikan'izany fiaignana jiaby tsy maintsy ifagnampiagna aby na am resaka fidian-toaka zany, izy koa fa tsisy tsy maintsy zaho magnefa. Ia, ataovy namagna anjany fa boka izy fahafaragnanao izay mbola ho veta. Ary enao amin'io tsy mbô mandiniky hely aby tany igiahanare toaka agny tragnonjare maro tsara magnantao raha agnatiny aka. Nihinao aminjay mbô zahavy raha magnandregny, tsisy raha manjary. Ah mba ialao agny edy zalah koragna zany ramamani ologno jiaby zay izy koa nandiniky zany tsisy olo nigiaka toaka tambony tany teto. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahirana taizengelikely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e. Oa zalah, malahelo eky za zany eh! Kaiky moa izy fa vola ndraiky nahafatesan'ny mamako zay vovo haiky, ary izy io koa tsy zah nandeha ta lekôly tena tsy haiko satria izy tsary nandalondalo, hum ary za koa fa vola ndraiky tsary nandeha lekôly, ary ze tô ntegna voaroaka, hum tô dônko koa hain'i papa mafy dônko saika mahazo za eh! Papa koa zah tena tsy haiko fa anazy eh! Na nagnambara mamako naty tsy natany. Asa mba tena papako marigny izy. Ary ino moa la ry raha mampatôhoko anao akeo ô, tsy mbô ndeha hitagna charbon akagny hitritry môtro raha tsabonà fô eo manjononjonogny ambonin'ny seza ake, raha nagnino loatra moa na io aka? Ehe, tsy zany bôka izy mama kely fô mamako fa vola ndraiky nifatesany niany izy vo nambaran'olo za, za hitanay mama kely tena malahelo eh. Eh, zany raha fa vôlagna raiky zany la ry aza tara mampanjonigny be magnano io ô, hitanà Ke zany raha fa ela be zany mbola tsy haiko raha mampatôkiko anao ake. Anah mitsangana mandeha mitrotro môtrontsika akagny mahandro. Oa mama kely e! Ataoko akory moa tsy alahelo eo izy raha reniky niteraka za, ataovy aminah koa boka place ze zany marary e! Ya ô, anah na dia harary fa zany tsy hoisy lera hampody mamanah. Anah io koa zalah tsy mbô magnanotra hitan'olo jiaby maty reny regny e! Tsy zany ndraiky ninah fa migaligalahoko ake. Anah koa malahelo am mamana anaty zany da mandeha hampasagna anazy agny amizay ake na migalahoko farany zay vitanah. Wa mama kely tsy ndraiky mbô fa mafy loatra ndraiky teninah zany, anah kony zalah kara fa tsy managna fô mitempo amin'olombelogno e. Zala ry aza volombolagnina magnanjany za otrzay koa tsy nanagna fô mitempo amin'olombelogno na handray anah tagnatin'ny tragno anah tato tsy natako. Tsy mbô hitanao eky za ske mbola mahay mandray anao akato sady magname hanigny anah koa raha eky aminah nda mandeha mitrotro môtro akagny ho za. Andraso baka mama kely zay eky tena mbola misy raha voragniko aminao e. Humm mahakasika ino koa izany akagny e, lera i kony larify mahay mandeha fogna e, ary za tô tsy tiako miovamiova lera fihinanagna i. Koragna tô ndraiky mama kely tena tsy saiko ambara papa e, zany mahatonga ze ambarako anah mbô avy aminjay mbô calcalmena fona azy akagny, tsy zany baka zy mama kely fa zay voaroaka e. Azon'ny za teo tsy nalefa Nathalie compte agnatin'ny volagna araiky igny. Moa zany eky eh eh tsy vaovao tsara ho anah zany eh, ela nagniriako eky raha hikoragninao aminah zany lario eh, ary ze vaovao nambaranah zah tô niany kony ho ananah ravoravo zah be. Ary tsara koragna fô nare mianaka tô niany, ina nidirako avy tany kony tsy azonare honogno eh. Voilà, anah moa raha fa avy eh tsy azonay honogno marigny lera navianao eh, satria bko anah zahay tô niany somary niadiniady koragnanay mianaka akato. Humm ary ino moa ndraiky moa raha mahamena mason'i lario ino? Eh izy ndraiky tsy zany papa fô zany tsy tromotro igny nagnemboko loatra igny zany fô raha nahamena maso anahy. Humm mba marigny edy zany moa, tsy ndraiky efa marary koa anah io? Ehe zah toa tsy marary papa, zah nianko narary tsy nandeha nitsitromotro tarô. Ambarazady ramamany ino moa raha namena maso ingahy ino? Satria baka ho ana raha tsara fa tany mena maso magnani. Marigny hoe nitsitromotro karaha zao fa sambako nahita masona zobongo ave mena be magnanio. Ana io tsy efa nianatra nisesisesy tambadika tany kolany. Ana lay ana zalahy hein! Ataovy regniky fa alekoleko lavitra manetitetika ana ana ve trokotrokoko bazary igny toy zay hagnano raha magnanjany. Humm ataoko akory ka maro raha koragniny rapapa zany niany, hivolanky aminazy hoe aiza i malahelon'ny mamany naty, sao de fogna mbola tsy hainy de ambarako azy manjary malahelo koa izy. Maha mbola ho anah sindra ny ambara feky lary voaroaka avy tampianaragna avy tagny e. Ary nareo dondro karaha samby gigny aky. Oa! Ke na baka mbô fa masiaka loatra ke. Humm ana zay baka mbola hiaroiaro lary koa ambara zah ambara zah edy ramamana e. Humm azafady aminah lary fa le raha ataonah ny ambara ampahibemaso amintsika aketo fogna e! Hitanah rapapanay zanakah izany voaroaka avy tampianaragna avy tagny. Ha! Maninona tsara hoe e! Andraso edy tsokotsokoriko sofigny anah fa sao fogna dodododo ao zay! Nankôry amizay nanona e! Mah volagno aminazy lary oe fa za tô tsy mahay mikoragna am babanah am sary lefaka io. Za papa tena voaroaka e. Inona? Humm hay edy a. Agnino? Za aminay fa tia hamonomono. Ivonoiko tô raha mamany ana. Aza tena magnanio edy zaza io e. Humm aleka aminazy tokony reo tsy managna toy zay managna am sary lefaka magnanio mangala baraka za am fiarahamonigny toy e. Aza la fehitrinay mbola tsara ndraiky voaroaka ta lekôly zany retsy nianaragna. Izy raiky edy nitady tsy hagnaraka lalagna nimboanay moa. Alefo eky izy maty igny misimisy varany. Andraso baka mbola papa za hagnazava. Hagnazava ino koa e raha eky aminah lary ndao anah mandeha misambotra anah akagny fa na inah ko vonoiny babanao aky e zah tsy mahavita miaro anao e. Sady lary io anah mitorotoro miza fa gedageda ide io tady hoe hamalimaly zah tany zah raha mamaly tany zah fa izy niany dia ataoko mahita zah vao. Oa anah kody boba ramora anah lary ndao eky aho aha. Yaoo za fa andeha. Aza niany izy koa tsy ny tanàna mamanao fa tsaiky nipotipoteky teo anà fa karaha biscuit nidiavin'ny bulldozer regny. Avy etsy ampanatsara be kny hoe babanà fa avy nandalo sixième dan. Ah mankalefako ologno. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahirana taizen-drenikely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahirana taizen-drenikely e. Zay tafiditra agnatin'ny sakin'lareo aminjay ho ana vola reto ambilaza tonga de efa hiboaka akato malakilaky sao de misy mahita fô za niany rako fa tonga amy sambranay akagny magnano migalahoko mitomagny aiza moa hiarosoa niany tô agny tsy gaga mahita za. Zalahy, tsara fataka koa anà mamo amin'ny andro matsiagna jiaby toy a! Asa nankory koa madamo igny ihany koa mahita mitoaka be magnano tô he! Izy toa baka ho anao, nanomboko an-tegna nihinagna tsikelikely amy toaka toy, jusque nanjary nandava raky ke, de kely hanjary hotry tour Eiffel, mamo lava. Hoy zay, mbola amizay za tonga de hiditry va, tsy doko an-tany eto ke. Moa evan-draha zany daoko hiaro zo mikapikapeky avy agny zany ambilao ana za tonga de fagnano sary hitomagny aminjay hoe. Dia ato madame ô. Karaha mitomagny. Ino moa raha mampitomagny anah madame? Ary na ino moa Iarisoa fa mamo koa zalahy. Oa zalahy mbola vo sambany edy mamo be magnanto dede e. Ambara za ino problème, misy havagna maty za anah i marary. Izy ndraiky tegna tsy marary sady tsisy havagna maty fa za hitanà io tegna misy raha mampiasa loha za agny e. Azala, misy raha mampiasa loha de misy raha mampiasa loha zany de ranomaso alatsaka, zany ve vahaolagna? Ke fa tsy haiko bôka raha ataoko ary fotoana ihany koa ambarako anà karaha raha mbola ho za fô koa asiahana avake. Ke ino ma izy io ambara za edy? Hitanao edy e. Ah, tsy hitako. Zipoka za tamagna anjanony fa mitomagny ake mbola tamagna anjanony. Ke anà baka rô tsy haiko e. Volagno aminà raha zany oza. Tanà de volana mena za tam fa raha volagna teo igny nakajiko baka izy igny tsako mbô hividianako vary fotsy ergony araiky e hoanintsika amin'ny asara. Kinanjo ndraiky avy tetsy. Hitako tany misy azy. Na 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 nanakory tsara be nanakory tsara be kny Rose-là o nagnino? Tsy hitako tany misy azy. Na tena hoe na tena hoe zany zalahy le raha tsy ifagnarahantsika igny zay matoa nampitanagna vola agnatin'ny tragno tô afa fiarovako amy raha magnano zegny hoe kiverivery zany izay zany zalahy e mbola narianako oa zalahy ke tsika tô zany tsy nambary. Nambary a? Ke tsisy ko tsy kiniako nagnary izy. Ah, za tsy mahay zany Rose lah fa tadiavo tadiavo fa za tsy magneky raha magnano zany, izy tsy angovonaka hoe ariariana fahatany na ariariana borigny. Ah, za lah amzy fotoagna zay efa fa hiditra za ray tsy hiditra vary atsika tô, ah, za tsy miditra zany edy e. Anah boka mbô môramôra aminjay na tsy mbô ambela na hely bokony za hagnazava e. Ay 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 ay, ino koa moa fagnazavagnana ankoatran'izay raha fa very zany ino? Fa ho za hoe raha natana taiza loatra moa vola zany ta ô tsy fagnana diso kajiagna de zany amizay anaovana hoe very vola zany. Za to tsy diso kajiagna zany garçon satria kone zany narandraigny mbola hitako tsara be ny vola zany nipetraka ta afa zany ndivanga raha io aminjay za ko nanjavogna ary za matoky fa tsy maintsy atsika akato fa nahomby vola io satria atsika hatrizay mbola tsary ndraiky nisy verivery raha zany tato. Ia, marigny ndraiky raha volagninao tsy ka tsary verivery raha hatrizay koa tsy niantona aza i mba gaga. Fa le izy ndraiky malôha tsy za e, za tô na mamo za hitanà mamo tampogno fa tsy vôla an-tragno raha mamanà mamo tampogno za io e, fa vôla ta ivelany tagny tamin'ny namanamagna madinidiniky regny, fa izy io moa zany izy koa fa tsy anao, tsy za mazava ho azy d'efa tsy maintsy lary zany nahomby azy. Ia, mety efa marigny edy raha koragninazy ke zany e, satria mbola tamy samboranazy tagny edy tsy nisavaiky, tany jiaby tefa nisavisavaiky aby nitadiavako vôla zany tsy nety hitako tany nisy azy igny. Andraso ary antsovigny le kely igny. Ô lareo! Oh lary ô! Ah, nankôry? Oa, afa mamy koa napako. I matsintsiny vavanà matsintsiny io mamimamina an'iny. Za na mamy nge fa tsy vôlanà nampigaka za na hamamy za ohatry tô. Mazava? Ia, mazava, mazava. Bon, zao nagnantsôvagna anah lary ô, niany za môramôra, mba te ho atao sakina jiaby, tsisy ankoatran'izay malôha, mba te ho atao sakina. Oa, raha ataoko akory moa sakina zany? Ah, tsy mila famaliagna likely, tsy mila famaliagna raha koragniko zany, fa na niany izy koa mbola mandignina zany, mena sominah ho niany amy tefa-bava. Ah, ia, andraso basy za ndeha hingala azy. Za mbola Iarison tegna tsy hagneky e raha ôhatra ke nalainy zanak'anah marigny vôlanah nikajy ta. Tsy maintsy toroavantsika fogna izy satria zaza fa tsy hanjary baka. Andraso miambigny sakinazy tsika de ho hita eto koa ny marigny amizany e. Zay izy tô sakinah edy e. Ay tô sakinah, savay ody saky raha mamany fa zay tanako antegna fa tsy mahavita agnelakely karaha magnan'io e. Hum zipo kay raha hisy foiky magnaboraboraka ravakamo za fa tsy efa hisava io eky. Zany le kely tonga de atsongangano sakinah io. Ya ndre. Oy rapapa reo e volanah agny. Eh ah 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 tegna vola zalahy. Ya taiza lary nangalana vola re taiza an? Taiza ho za? Na na za mbô gaga tsy haiko ny lerany naviany vôla tagnatin'ny sac-nahy. Ke na ela ry mbola mifamatotra vao raha fa hita mibaribary agnatin'ny sac-nahy vola mandeha 200. Mazalala re tsy nampoiziko anahy zalahy hagnandramagna anto e, fitiavagna anahy zalahy tsy raha zaza tsy mihagnahagna agnatin'ny tragno tô na hoe ampijaliagna ke magnano halala-boto magnano io. Mahavalava loatra ndreky koragna zany rapapanay raha heky aminah tagnagna zy ndaro avay môtro agny amizay izy mbola tsy mangalangalatra eky io koa tsy amegny souvenir hely heky be mbola magnano koa izy amy magnaraka. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taiza kely e. Mijaly zaho. Tegna mijaly e, sahiragna taiza kely e. Azalahy, mangotsiko zala tagnanah zany e. Zany raha mbô hodigny amin'ny raha tsy natantegna e, hagnodiagnan-tegna. Ah, za ko tena nanegny niala tamin'ny mamako tagny e. Ke haiko moa magnantô taiza ndreny kely. Ary ino koa moa lary raha mampijanga joroko anao ake fa tsy mety manasy kapila io ô! Ana io ana lagniny nahaiza namamana na tigny nahay donto fôkony anah io e! Afa anao mbolombololo hamagna raha tsy haiko regny. Mbola marary ko ny mamatagnana anahy ny 22 amotry ny moaligny e! Ary zany niany ko joby rano mahay mangirifiry fogna e! Ke azôvy koa moa olo tavandraina hanasa izy kely ary ô, anah mbola hitavandra zah koa moa. Avy eo amizay adalagna njô moa nagnano raha nahamay tagnagna anah io ô, tsy alifahagna anah fogna. Oa mama kely e, tsy ndraiky ambodiko za tô tsy ary nangalatra vôlanareo ô. Tsy haiko edy raha fa takatra be tagnatin'ny sac-nay anke mbola tsy hainah fogna nagnano azy igny. Nana tongavan'zigny tako ny mama kely tsisy azoko onogna za no moaly nangala lambanahy taviny seky vôla i mbola tsy ta afa-tsika aminjay nagnaboaraka izy tarô na za kony mbô gaga e. Maha zaza ankily fahanà zaza toa e sady sasaka pila rakena zany mbô atôvy eky avy eo aminjay anà kôfa hanasa zy dingo sira fônifônitry agnatin'ny ranon-tsavogna ka avy eo eky anà manasa azy sady avingirigna anà aminahy ko mbola tsy mety afaka e. Hum mama kely, azafady aminah mô raiky zany niany tena tsy vitako e, tsy vitan'ny ranon-tsavony mbola tana ranon-tsira koa, anah tô mora nivadika am-pomosavy mama kely. Ino tsara be ky ny rano koragnina teo igny lary o, za ndeha tana am-pomosavy zany, za ohatrizay ko am-pomosavy za matoky be ma fa nisy poison raha nohaninahy zay ary fanatiko anah. Ary sakavy mihomana tsara be nenah lary fa tsy maintsy ampody sofigny hiadanah fa raha nikoragninahy zany, za ndeha tatana am-pomosavy zany. Azafady mama kely aza ambara papa mô zegny tiako ny tena tsy kiniako agnaboaka vava igny e. Za afaka ao izy e ozy magnasarosaro tsy kiniagna ke. Tsy kinianao izy mbola tafaboaka ny vavanà fogna. Anà niany tsy maintsy ambarako papanà na tianà na tsy tianà. Tsy haiko donc anà hagnaraka raha koragniko jiaby e. Ary izy koa magnanjany edy mama kely volagno fa za fogna hagnaraka. Ah bon, zao basy izy e, kôfa hefa ve sasy kapilanao mandeha magnano lasary manga anà, ary vita lasary manga zany magnano pasifon-tragno, hefa pasifon-tragno mandeha manasa lamba, avy eo aminjay mandoky, ary anà koa agnentagna vilagny tsy mila mitagna fagnitana eky fa tonga defa tagnanà fô mibata azy, satria raha fa may za matoky be moa fa tsy hoisy raha regniny e. Fa tandremo, tandremo la ry vilagny anah vakigny, sady za hiboka ho anah angala seza tsara be ny hantotra aketo hagnaramaso anah hagnano raha jiaby zany. Sao de fogna anah niany tô magnano mikatrokatra moke, nanakôry hagnano anah sa tsy hagnano amin'ny raha zany. Quoi? Mbola izy puisqu'izy tsy ndraiky tô eky devoly velogno zany amin'ny haratsiam-pagnahy Zagnahary. Ôhô, na nanakôry moa natao ekao karaha sagnagna ake. Oa, eh, tsy zany zy mamakely fô za bôka mbola nandiniky fomba fanaovako asa marobe namena zah ry. Ary tonga de efa tombohy tokony e, nda mangala sira ataovy agnatin'ny gouvette eka ave mbola afangarovo akako a nickel igny. Ataovina masimasina edy izy io e, tsisy problème na tatanao akao sira jiaby, chocolat ny ave mivity koa. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahiragna taizengy kely. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahiragna taizengy kely. Ah, raha misy ino managnatsovana za to lariro raha tsara fa tanao amin'ny. Anà boka mbo mantera edy fa tsy miteny andilagna ake fô. Aha, alifasy fogna koragna anah fa mahazatra za toy. Ary zao basy izy e, arô raha tiantsika zay mamakily tseky. Nagnino moa anà papa magnano raha magnani, hena tsy raha be ny mamako maty tsy mba nambarana zaha. Ah, zy ma zany, ha, heveriko raha mba raha hafa. Ah, fa regny nabaka izy ke zany, de magnino? Sady tsy nagnambarako anazy igny kondro tsôfagna anah aminah regny raha magnani de mikorontagna alôhanao de lasa manimba fianaragna anao amizay. Na de zany ndraiky papa tokony nivolagnina taminah fogna, za zeko ne mandalo amy quartier nipitrahanay tagny tena megnamegna satria tamy fiaretan-torin'ny mamako za tsy ta. Mazalahy fa izy koa nambarako anah teo e, misy dikany za tsy nagnambarako anazy igny hatrizay, fa izy moa zany izy koa fa regninahy zany de fa zay zany ko. Ave magnarakaraka zany koa papa, zahy tena misy raha mampalahelo zah koa agnatin'ny tragno toy ato e. Raha mampalahelo anah koa e, mba ino koa moa raha mampalahelo anah agnatin'ny tragno toy ino? Zay tokony alahelo satria tsy nampoiziko loatra fivadihan'ny fagnahinay agnatin'ny tragno toy ato. Oa zala papa e, fivadiham-pagnahy manankory loatra moa izy io, afa tsy ndraiky volagniky aminare koa raha mikasiky vôla igny tsy zaho, ary fototry raha magnano igny haiky be avy amy mamakely fogna. Matsintsingana anah lary ho mamakely naneno iny ke, anah misary lefaka ke mamakelinao amizay hosorana fôtaka amy resaka raha magnano zany, anao niany vôkoko tefa maso ke koa. Anà kony zala papa masiatsiaka vao igny tsary mbô ndraiky angala honogna raha koragniky niny mamakely vao tana marina. Aha fa izy zany lary ô, fahitako anah bôka fa tempejay ndraiky vadiko koa. Anah lary abôgniko anah tegna marigny, sao hôfagna anah mieritreritra hoe tsy saiky abôgno agnatin'ny tragno to. Vadiko ingahy tiantiako par rapport ny anao, mazava? Mbola fasy lavitry ndraiky papa eritreritrinao, vaiavy tsy nitirahinay atakalina za zanaka. Hafa nahomby koa edy. I hafa nahomby edy e, vavavavanahy zay fogna lary tegna antsika koa aminah io. Tsy nitiritirahako nanino ake. Asa hainazy io tsy hitirahako amy fagnahina matify io. Ia ô, ary azafady basy izy koa nahavingitry anah ary nikoragniky teo. Ia tegna nahavingitry za mihitsy ka, sazinah ngiahy tsy homan-kanigny anah manomboko matsagna andro jusqu'à niany hariva, dikan'izany amaraigny ohatrizay koa anah vao homan-kanigny, sazinah zay. Oa papa, ke aiza fogna tany hihinanako tony Aha any? tsy haiky ke, ndà mandeha mitsimpotsimpono raha tokony hohanigny à bazary kely amy fakofako regny zany edy raha hitako mety aminah io, mankalefako ôlogno maty. Ouii, aiza eky tany himboahako tô Zagnahary, iadako edy efa magnan'ino ny atany, hazony tsindry feno mamakely io e fa tsisy raha azony, ary mamako koa fa maty le mbo tokony hififiagna hely, asa hanankory eky hiafarako tô e Zagnahary. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahiragna taizengy kely. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahiragna taizengy kely. Zay araraotika antsika zike ambony fandriagna i Ramamanzaha tegna misy raha tiako agnontaniagna anao e. Misy raha anontaniagna za eky, raha mbô mahakasiky ino eky zany niany? Ah, tsy de mahakasiky ino loatra ndraiky izy io fa momba ny fiarahamonigny nare ndraiky lary agnatin'ny tragno tô fogna raha tegna tiako agnontaniagna i. Zany eky, asa mbô mahakasiky ino loatra eky raha zany, satria boka fiarahamonigny rony lario akato karaha milamigny. Izy tamin'ny maraindraigny bôka nampiantso za nikorokoragna mahakasiky le fifandraisanareo agnatin'ny tragno toy de mbola nagnamafy fogna izy nahakasiky vôla igny hoe tsy izy zany nangalatra vôla igny raha mamany fa avy taminà zany fototry raha jiaby niboaka regny e. Raha azoko tsara baka zany za ake miboaka regny are roa kôfa agnatin'ny tragno akato raha mitsiko za fô. Zany raha nikoragnin'i Lary taminà narandraigny de anazy ke zany mino amy raha magnanjany Iarison? Oh, za koa tsy mino amy raha magnanjany e, na izy narandraigny nahazo tefaka avy taminà satria tsy tiako zazahely magnania mamôrômpôrogno agnatin'ny tragno toy ato hagnano raha mampisaraka antsika fô. Sady zaza nalaina ahy koa no anamboa hafahafa fisainagna e. Ambarako ana tsara be ny kony garçon za ake regny agnaran'ny raha mivolagna fô aminà hoe milamigny fiarahamonigninay akato e. Fa ny tegna marigny, ato tsisy raha manjary anà kôfa mandeha miasa regny. Za mivolagna azy valivalany zay raha tsabony jiaby kony tsisy manjary volagniny e. Ary efa io koa raha volagniko taminà hoe olo fa geda be magnania alaigny tsy hay aby toetriny izy ke miboaka aby raha jiaby. Mazala, ke nisy raha nagnano zany hatrizay rô zalahy ino tsy nagnambarana zany taminà ha ino? Ke za boka matatro tsô de fogna za hinenagna zany aminà ve atana hoe avy amy tsy fitiavako za zay fô mahazany ho ana za mandefitry fô agnatin'ny tragno ato. Ah, raha magnano zany baka tsy tokony natanà raha mamany satria ane zaza iarahantsika mitaiza e. E zalahy ke zazahely magnania voateraka antsika ide handrebirebena agnatin'ny tragno to. Zaza izy koa fa maditry rô zalahy tsy maintsy faizigny fa tsy arahigny ambokony magnano zany. Ah, ndraiky tafiriagna moa zany nandrôvanà tamin'ny ananasy zaza i a. Marigny ndraiky raha koragnina zany fa za akeo za mbô fa miezaka mivolagna azy fa za valiany e. Ary za ho anà kôfa mivolagna nihinazy tany ambonimbony iny ninà afa mangigny edy za satria boka raha ohatra kô valiako koa izy evan-draha mafy malony agnatin'ny tragno akato e satria tsisy mahay andefitry baka. Azafady hely edy papa tsô de mbô misy lambin'ny mosquito aminareo aka fô nagnadariko ny aloha amy chambre-nahy akao e. Ah, soa ihany marigny anà nandalo. Mipitraha malôha anà fa za mbola misy raha tiako koragniny aminà ngià. Hagnino koa zany niany e, tsy efa hasiaka koa edy zio e. Ah, misy raha koragny e, alifaso fa za mitandregny. Zao raha koragniky aminà lary osy koa fa tsara beky ny lavatsôfigninà fa tsy tiako mbola koragna tô koa mbola mipody amin'ny amaraigny sefaka maraigny. Tsy ino izy fa mahakasiky fiarahamonignintsika agnatin'ny tragno toy ato fogna. Satria baka ho anao mamanà io akato mitaraigny fogna aminahy mahakasiky ditrinao agnatin'ny tragno to. Aiza nenà isaka volagniny hely ninà ndraiky entana ambonimbony ninà zany. Azafady edy papa za moa mbô afaka magnazava hely. Aha, tsisy resaka fagnazavagna zany lary fa efa izy raha koragniky zany. Tena boka raha tanazika izy anay iboka mbola hitady hamaly fogna amy raha koragniky teo igny. Satria koa ny sôsiko tsy mampataiza anare ava izy io e, satria tsy magnaja ray aman-dreny. Eo aminjay igny tsary mahazaka firy tagno fa 70 tagno 80 tagno de efa maty edy. Anà kony raha papanesa beky makatra magnanjany aby fa mbola sombosombony izy hitanà io e. Anà dôko mahazo raha ohatra fa azo zaha kerigny asa mbô manankôry ake na. Anà fa kony raha mamany mbola mitsitsy aminazy fa i tsy ndesindesiny aminahy didônazy io he. Atavitaviny baka fa izy ampahitako Jakoba edy. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahiragna, taizeneny kely. Mijaly zaho, tegna mijaly, sahiragna, taizeneny kely. Azafady edy izy koa mbô mety Iarison ajanonina hely fizavana bôly fa zay misy raha tiako koragniny aminà hoe. Ah, navy eto koa anà raha mamane tsary tsy za setry amy raha raiky fogna anà magnano mahita raha hikoragniny aminà. Ah, zala, indreo ataoko moramora izy to de volagno amizay raha tiana koragniny. Ah, za hitanà boka Iarison hafa hela nisy raha nandrasako taminà mbô hivolagnina ao aminà agna katsiky niany tsy nety mbô tsapanà hivolagna azy io aminà. Ke noho zany ho anà izy tô fa tsy dinika aleky fa eky za hivolagna azy. Oa e, tsy natiny laolo igny koa zalahy bôly e, mba botiake. Tsy fanaovanay ho izy talôha ho anao e. Oa, karaha ny finoana ndraiky télé oi. Eh, sintrany baka izy ata magnano igny lasitrekiny avy eo aminjay mbô ampidirina agnatin'ny lohana geda be raha koragniko. Oa, ia, alifasy basy taiza marigny koragnana igny te farany? Hitanà raha atanà zany raha koragniko kony tsisy nampidirina tagnatin'ny lohanao e. Afa hela ho za zany ambigny anà mbô hikoragna raha taminà fa jusqu'à niany tsy mety nivolagninao ô. Mba ino moa rô zalahy raha tokony hivolagniky aminao ô? Za ke koa fa misy raha tiako koragniny aminà tsy maintsy mikoragna aminà fogna za fa izy koa fa tsisy raha tokony azo ambaranà de fa tsisy zay mbola ino koa. Mino anà Iarison fa mbola tsisy raha navonina za hatrizay tsany. Oh, hatreto malôha za mbola tsy ary namono raha aminà zany. Mbola mavanty fa zalahy anao e. Ke mankôry basy atany zanakanà io ô, zy moa zanaka rahalahinà marigny sa zanakanà tegna le nateraka mihitsy. Oa zalahy fa fagnontaniagna zany koa afa impiry moa anà magnapetraka zany aminà ha? Afa voavaliko kony zany e. Anà koa ndraiky mamaly Iarison e, fa raha avalinao avakà mbola tsy marigny koa. Oa zalahy, tsy marigny manankory koa mazotoa ihagny raha mamane ke ino basy ny marigny e, ino no marigny? Hitanao edy e zao baka tany, raha tegna mahagaga zaho akeo, Lary isaka magnantso anah tsary tsy mivôlagna hoe papa, izy ave magnantso zah ndraiky tsary tsy mivôlagna hoe mama kely. Mais alors, logique be anie zany izy koa hagnano zany e, tsy haiko baka ino amizay koa i mampiahiahy anao amizany. Anah io koa ny ry zao efa ndra tsy mahazo ny raha e, raha eky aminah ambara zah ny tegna marigny fa aza tara tokony hampiakatra zah aketo e, sa hantsôvontsika mitsy Lary agny tany antsika raha zany. Tsy haiko edy baka ino raha tokony hidiran'i Lary am koragna zany ry avy lôma edy télé io rô. K'ino moa ndraiky raha tsy tokony hidiran'i Lary am koragna antsika zany e, tsy mbô dinihina hafa fa mahakasika azy edy raha volagnintsika sikezany. Humm anah izy koa fa ty hilavanigny ramamany mitsangana ambony latabatra reo midaladala hoe zah tô ty hilavanigny e wa zany aby ny tiantiako ho regny. Mitsangana ambony latabatra hozy izy enao. Wa Lary ô! Wa Lary! Adala ambilà zaza ia mitambagna anazy eka. Izy io niany tabitabaina ahy manjary taraiky homagna koa tsika tô niany. Ke anah boka tsisy tia hamosa ny marigny ke tsy le antsôfiko mitsy izy. Anah dôko iarison mihevitry fa zah dôkotry agnatin'ny tragno akato, averina tsy haiko moa ny tegna marigny. Ino fogna moa koragna mahakasiky ny tegna marigny mihodigny agnatin'ny tragno toy ato zalah? Ah tate kely baka fagnajagna anah atako hoe dadin'ny tegna marigny. Ataovy zany fô boka izy iarison asa magnino anah edy kô mivôlagna hoe ela ry zanako fa tsy zanaka rahalahiko izany e, fa navandiako fô anao igny. Manakory tsara ozy enao? Ia, anah kony izy magnano taitaitry magnan'io aby e. Avy eo aminjay sôsiko zany maman'i Lary mbola vo tsy ela helon'aty. Mbola masaky mifamatra fona tsika e. Ouis, mbola hain-drozy lahy fogna raha igny tato afara. Asa mba azovy na aizany raha jiaby zany. Nankôry e, karaha gigny ndraiky manjomoko ake. Tsy de misy raha manakôry sekôry loatra ka. Fa ho za ndraiky, azovy maha olo nikoragna raha jiaby zany taminah. Satria baka fahitako zany regny hoana olo tia hampiady antsika. Ana ze i Arson zala mbola masaky hifamatotra fô am raha magnanjany e! Za mahita ana indreko nefa kara te hinefatefaka fogna dreky e! Ana zala olo fa tôdy amin'ny marigny mbola mahita valy fô. Ke le raha anie ramama tegna mahasadaikitra be agniky raha magnanjany e! Fôtony baka le raha tsisy porofo. Tsisy porofo zizy ana o nefa dreky kara fa geda porofo mandehandeha agnatin'ny tragno akato e! Ary ambarako na tsara be ny Arson, nisy fotoagna za tô nagnontany Lary ary nambarany za ko ny tegna marigny fa hoe izy zany zanakana ary narignesako hoe mamany efa maty zany mbola Lary koa. Eh Zagnahary eh, pata karata. Hum, tsisy famaliagna eky am raha magnanjany niany moa, alekegny fôna. Eh, zao baka tany ramamany eh, anah baka aza miringiringy magnania masonao aminaha. Eh, andraso basy ho tantaraiko aminà fandehan-draha jiaby zany. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e. Mijaly izaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen'ny kely e. Ke manankory moa vola bazary niany garçon o anay ndraiky raha fa mikomokomo handeha nefa ndraiky mbola tsary ndraiky nahazo vava mahakasiky vola bazary. Vola aminaha ake kony efa lany e. Ena niany ko tsy nenina zany ko niveriko raha mbola nisy taminah tao e fa ya tô vola 100 000 tô navanare bazary niany. De kapoka vidina reny any atao vary lava ndraiky felo mafana. Anao ka raha mivolagna hoe vola 100 000 i atao bazary niany jiaby, avy eo aminjay na magniry ka mivanga felo mafana ndraiky vary lava zany. Manakôry tsara be ny tany vola atao e. Wasala, izay zany mora mbola tsy mazava aminà, kabaka atao felo mafana miaro vary lava, tsisy ankoatran'izay. Ya, makafoko baka na i Iarison ô, fa zany niany ndraiky hatako fa na zay raiky fô homagna azy e, zay tôgnany kabaka hafa. Ny amin'igny ndraiky raha mamany tsy haiko e, fa arakaraka ny fandaminana vôla igny fa zah ravigna avy agny mila mihinagna vary lava miaro fely mafana point zay oe zah fa izy. Oay saika dignako marigny, mahaiza mifandamigny edy nareo agnatin'ny tragno tô tsô fogna tegna ravigna avy agny maharegny gidragidra koa edy e! Humm ary na io mbô indao eky tsô de fô tara e! Ewa, matsagna koa zany. Zay loso aminjay ho anay Arson oui. Ny anton mbo ampahitako za tsara be ny laregny satria izy nagnano namosamosa raha tam papany igny mbola tsara ndraiky ny fesiky. Ambilany ndeha himegny le sahaza azy avy eo aminjay izy koa tsy mifanta za izy ny anton tsara hambelako. Oah! Karaha tsy an-dakozio akato. Saiky nisy kegny rô mbola mandry fogna e. Ambilà tonga defa andesiko rano am siô tô andeha honjonagna azy fogna eky. Zahay fa ia mbola mieritra be ndreo mifampia-masôva ambilà tonga defa hidignako aminazy fô écran tô. Tô! Razovy! Anay io akamo ala ry tsy mbô mahay fô handro kôfa kiaky e, sa na io mihevitry patron agnatin'ny tragno ato? Andro mora fa kiaka. Eh azafady mama kely moa zay igny te tena tratran'ny fandriagna eh. Zah la ry tsy mahay zany eh fa raha haiky aminah anasy keo tonga de efa mitsangana magnaraha zah atô. Ary manao akory basy lambana legny be tô tsy soloafagna. Ary. Ehe haiky efa tsisy raha soloafagna zany tonga de efa magnaraha zah fô. Oh ia andà he. Oa zalah tsy ndraiky moa fa dila loatra eky raha tany mama kely tô aizako ny antegna fa intsony ny amy rano manintsy e masaky giko aby sofigny anahy zany ary zah matoky be o afa ndeha mpijaly zah ko raha nahomany zah zeo e. Ao lôso amy baka papanah igny la ry zah matoky be moa fa tsisy olo hiaro anao akeke ke ino amizay moa raha nikoragnina tamy papanah tagny ino ambara zah. Oh aretana ino moa kakazo be i mama kely. Top ka aza kontenao eky raha ataoko azy fa question anahy valy a anay niany koa tsy mahay eh kontô niany evandraha eky aminao eh mbola tsy milatsaka aby raha valinao ova ary anah zay tonga defa mandongo alifa amiregny kaiasy regny alou mandongo alifa malaky. Oh marary kony mama kely mandongo alitry amireo eh tsy olo voasazy. Anala ry mandongo alifa fa fiôky aminah kakazo aminah tô niany. Aiza be ty feo mama kely aiza handongo alitry. Ndre base. Oa marary zalahy tsy ndraiky aboaka be eo kilo anazy zany niany. Ah, valeo aminjay fagnontaniagna anahy tegny ino raha nambarana papanahy tagny ino? Eh, tsy ino izy mama kely fa za aky ampijalinao igny. Afampino moa anah volagniko lary fa raha ataoko anah agnatin'ny tragno ka tsy mila ambarana papanahy. Eh, tsy zany bôka izy mama kely fa raha tana za agnatin'ny tragno aka tokony tena fa commence tsy diniky e. De zany amin'izany bôka nahatonga za nivolagna raha hita aminazy tagny. Ke mihevitry baka anah lary fa hinoan'ny papanahy raha koragninazy azy sady anah mandongo alitry koa sady mandeha lary fa raha volagninazy andrenay tsy tiako fô. Marary kony izy tô mama kely e. Ehe, za tô tsy mahay zany fa inda malakilaky kony e, malakilaky alô. Oy, marary zalahy lohalitra anazy zany e. Io edy baka raha magneva anah ela ry sady iny ihany koa tsy mipoaka be anah tsy mitsangana. Oa nafagnigny za edy zala taratasy tavela an-tragno e ah! Ohatrizay antegna fa lavitry ze o mipody ndraiky agnatin'ny tragno tô ah! Soa ihany fa antegna fa ambaravaragna ke. Oy, oy marary, oy. Oss! Raha misy ino moa agnatin'ny tragno ato zala? Karaha misy mitaraigny hoe e marary andraso edy tandrignasako marikitry varavaragna aketo. Zay nafay hanatsara igny la sady mitsangana aminjay kony enao alepoka popohigny amy toaka kakazo tô anah fa mbola tsy nahafapo za raha mahazo anao i. Oy, za tô moa makily raha vonono zalahy. Ia, sindrany aminahy koa ny vonono magnaraka mamanao akagny e satria mangelingeligny fiaignana agnatin'ny tragnonay ato. Tsy nampoiziko vitanà mama kely e. Kaiky moa zany fogna ny zava-misy tagnatin'ny tragno tô hatrizay fa za fogna tsy nahazo ny raha io, dikan'izany baka rozy lahy tô no tegna ratsy totry io. Zay, mivavaha kony anah lario e fa kakazo tô niany ko mirafitry aminao e de vandraha ndraiky fô fa hafak'aigny e de nao iny ihany. Eh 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 Rozy lahy ambilà malaky koboay be an-tagnana agny, ana io moa raha hamono olo? Ouii, i Arson, ana io moa raha fa avy? Baba, tsokony ato za tato e. Bon, za tsy ho lava koragna aminà Rozy lahy e, afa mazava aminahy raha jiaby hatrizay. Kaiky mazana iafarako za tsy ekey magnania tana lario i, anà magnano laria karaha zao karaha zao nefa anà ndreo no tegna mantsindoha amy tragno toy ato. Oa, j'étais kony nainony izy namaly za igny de nifezika ary anah koa nivolagna hoe laria kôfa mamaly anah fezo izy zay. Ahahahahahaha magnafè ana zike fa hitako raha tanà i tsy magnafè fa hamono zao e za tsy tia marika barao aminà fôtony zay niany izy kô miakatra mety ho fôtiky agnatin'ny tragno tô anà. Dia ny zazike zany mbola tsy mikasi-tagnana rôzy la ahoroagno haintigna ana jiaby lôso ana mandeha fa za tsy hanambady magnano taizan-dreny kely ohatry tanà io. Wala iarison za laza beky toroavagna magnanjany fa na io kony mbola tiako. Ah za fa tsy mila anao zazike zany araiky be na io kô elaela nipetraka taminay tato saiky naraha namosavy zay mianika io. Ke tsy mbô misy koragna ifandaminagna hely aby masikina. Ehe tsisy koragna fandaminagna zany eto niany tsisy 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 tsisy. Zay tapitra e lôsona mandeha. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-dreny kely e. Mijaly zaho, tegna mijaly e, sahiragna taizen-dreny kely e. Nankory amin'izay ny papa sa mbola za fô tompon'ny fahadisoagna tamin'iregny. Eto malôha zanako zah tegna mifona aminao e, satria baka ho anao hita fa tsy anah tompon'ny fahadisoagna hatrizay fa mamakelinao, ary zah tsy nagnampo mintsy hoe ekeko rôzy lahy igny managna toetry magnan'igny, fa eto malôha zah mitodika amin'ny raim-pianakaviagna jiaby mba tandrigneso fogna raha volagnin'ny zanakatsika re fa ndraikindraiky zy mba misy marigny. Fa za de variagna mitsintsindry feno vay avy agnatin'ny tragno ka fa tsy hay ny hamono amzio eh! Izy na za teo regny eh! Tsara ndraiky mitandregny raha koragnin'ny zanakantegna fa le vady hely an-tragno fogna hindrihindregny, izy zeo igny tsy ekentegna fogna ny vonoiny tam farany. Ouii, mbola nanjary nagnantao fanefaragna zay. Mah, nanegny eky za zany Zagnahary e, za otrizay koa tsy nampijaly zany ka vadiko igny, evan-draha mbola niadagna ara-panambadiagna eky za otrizay oe. Ary eto koa za magnanatra vaiavy jiaby mitaiza zana-bady regny mbô ialantsika zala le mampijaly zere fa zy kony mitovy amy zanakantsika fogna e, satria antegna izy koa mankatia hiadagna tokony tiavintsika magnanjany koa zanany, fa tsy antsika ndraiky magnano taizan-drenikely magnano ary fagnontaniagna mipetraka raha ôhatra zanakantsika koa mbô tezain-drenikely na papakeliny akagny ary ampijalegny koa asa raha tsy harary amintsika edy.